Faly miarahaba antsika rehetra, ny tenako Njaka ihany ity dia andraisantsika androany momba ny friend zone. Zavatra efa be mpiresaka be zany ve lesy mbola zany ihany no nitatasiavan'i Letty Letty e? Sao dia mifoka an'izany atao hoe rongony zany ary lahy Letty e? Afaka atao dessert ve Letty zany Letty e? Ah! Urbaine matsiro be to dia mitondra an'lah mankany amin'ilay fahafinaretana ambony be omby mama. Kay zany cox be dia be Letty e? Aiza ko vavy ry reo ô? Eh tsy misy idiran'le friend zone le resaka teo fa dia miteny aho zay fa tsy mahazo mifoka an'izany rongony zany fa maha be zizi be hono reny. Bref, tiako tenenareo aty am-boalohany fa efa be dia be ny olona nanontany anah hoe aiza e? Efa voa efa voa friend zone ve ity ialahy? Ka le te marary nge ty zany iza koa nita lasa i friend zone anah eo? F'efa nitady tany andizana Tononkira ankafizana Tsy ahoako na dia vizana Fa tiako mba ho namako ianao Ho namako ianao. Za kosa aloha tsy hanazava intsony anareo hoe inona atao hoe friend zone izany a, satria presque efa voan'izao daholo tsika mianakavy. Kay! Tsapako be mihitsy ny tsapanareo amin'izany. Fa matetika ny olona voan'ity dia ilay olona le miteny ohatr'izao foana ireny. Mbola tsy nisy olona nasain'ny friend zone anahy izany aloha ry izay niainako e. Za koa nge boto be! Ny tena marina tena menatra be ry zareo laza marina satria tena grave nge ireny e. Teneniko anareo fa ohatran'io friend zone io ianao sady fijaliana io fifaliana. Satria ny antony itenenako hoe fifaliana izy io voalohany aloha lahy a, miresaka aminazy lahy tontolo andro mahafinaritra be, n'inon'inona. Mahatsara anazy lah miresaka ianareo koa tafaresaka be fa fijaliana kosa io ry baina raha ohatra hoe rehefa tonga le fotoana iny ka tsy miresaka tsony lisany amin'iny fotoana iny elah mantsy le mijaly be le tsy mahazo aina vatalahy amin'ny alina elah tsy mahita tory amin'ny 12 alina elah mbola eo fitedavana sy ny fiandrasana anazy le izy koa nge de zao e tsika lehilahy mihitsy no tsy azoko indraindray hoe fa maninona ny kotiana le sipa rehefa tsara resaka be iny nareo amin'ny andro hariva. Tsy tsapan'lah mihitsy lesy zany hoe felana tsy voa foana ny vadin'lah isak'alina le teny tsy eo an'lah marina ny toerana de zany ny vavan'lah le teny le ratsy tarehy be ity. Eny e tsapako nge zany satria efa niainako e! Tsy haiko indraindray fa ny olantsika rehefa miresaka be amin'lah iny le sipa de. Taratara amiko indray ty sipa ty zany le. Mama! Ahoana? Fa za ty ve zany tena BG mihitsy e! Fa tena berger be mihitsy ianao ka. Tena tsapako. Misy fotoana mantsy nikoaty sipa de hozy hoe j'aime beaucoup BG de kopy aho hoe BG eh! Tsy fidinao anange ry mama e, raha ny sitrapoko de ho ratsy fa tsy mety e! Efa niezaka mafy aho fa tsy mety. Sady io zany tsy ny olona retraretra no mahazo an'io bogosite io kozy e! Ny tena marina tsy tena diso fanantenana an'lisany za. Elah ve moa tsy efa iny be dia be no diso fanantenana ny bandy e! Mbola ty inona dirako amizany le ty e! Ka nanao vidéo elah hoe ikotiana sipa zany hoe manampy anay zany fa ye ye! Mbola nanao tosika famille koa elah tanaty commentaire hoe mba ikotiana sipa mba itenena sipa hoe be tay fa ye ye! De io konko elah efa teneniko anah fa efa narahanay daholo io moa méthode la rehetra rehetra fa ye ye ve? Ndao elah fa mbola ho tsaraina elah hoa mbo mamanay zany mbola ho tsaraina lah io. Ka zay mihitsy nge natao nanaovako an'ity vidéo ty e, narahan'lisany daholo ny méthode rehetra rehetra sy zay omeko an fa tratran'ny crise de friendzone azy lisany. Mbola ho tsaraina lah hoa. Eny efa tsy any nge zao ny olana e, fa ny fanontaniantsika rehetra rehetra mipetraka zao hoe iza namorona an'ity friendzone ity? Andriamanitra le nahary an'izao tontolo izao le sy nanao an'io adina koa ty zavatra sotroin'lah ty e, tsy. De ho vitany ve zany nampijaly ny lehilahy rehetra rehetra manara-tany fa teneniko anareo koa fa ny olona mipetraka eto amin'ity tany ity amin'izao an de eo ho amin'ny sept virgule six milliard. Izany hoe ireo olona sept virgule six milliard ireo zany samy efa voan'ny friendzone daholo, tsy ankanavaka. Izany hoe ho vitany ve zany nampijaly an'ireo olona be dia be maneran-tany ireo? Impossible. Eny fa hatramin'izao ary za mbola miezaka mitady foana hoe iza namorona an'ity friendzone ity. Aiza mpiasa zone angaha ianao? Eny tompoko. Nareo zany namorona an'ity friend zone ity an? Nareo? An? Ah ka tsy zay zany tompoko, tsy zay. Marina aloha e, tsy ilaiko mitenonona kely fa efa betsaka loatra izay zavatra vitanareo zay. Na aiza ny patron-nareo aiza an? Tsy ilaiko mitenonona kely ary aiza izy? Ka, ka ka. Izy ka ka. Sady zay aiza narandragaina kely za sady ianao aiza be famalianao fa tena natarehanao ty a. Tena tsy misy azoko zany ramose, tena mbo marina tena tsy misy azoko zany. Mbola mamaly ihany ty, mbola mamaly ihany. Aiza ny patron-nareo aiza? Aiza ny patron-na zone aiza namorona mpiasa? Aiza zone fotsiny za tompoko ato fa patron-nay zany hafa mihitsy zany raha tsy fantako akoriny. Mbola efa tenenao hoe mangina tsy ilaina miteniteny hoe aiza daholo nareo aiza? Aiza daholo hoa? Aiza? Hita sy jaune anarany 19 taona izy ary anisan'ny bandy fetsy indrindra teo amin'ny fokontaniny. Ny tanjony dia hamono an'ireo clan jaune rehetra mba tsy hisian'ny friend zone intsony. Izy dia tsy manambady fa manambady akoho. Masina ko menamena ngeza be. Ity dia fanambarana lehibe ho an'ilay olona izay voa friendzone ireny. Aiza misosoka alahelo intsony fa courage daholo tsika rehetra e, miara mitolona tsika to dia miaraka foana. Araka ny noteneniko anareo tamin'ny voalohany teo dia mbola miezaka mitady anao iza namorona azy ity. Dia za tena sûr za hoe pire koa no nahatonga anazy ity. Dia za mino, za tena mimino 100% 100% za hoe avy any amin'ilay tononkira ireny nisy toman'ilay vehivavy an'ilay izy avy eo dia hoe zay nampatonga anazy hi-friendzone bandy. Dia avy eo za tonga tamin'ity hira iray ity dia ohatran'ny tongatonga za avy eo hoe tena sûr za hoe ity rangahy no nahatonga an'izao. Rehetra rehetra izao. Fa tena tianao ve izy? Fa tena tianao ve izy? Fa tena tianao ve izy? Dia aza mba iarahana fa tazomy namana dia zoron'ny dalana. Amin'izay ianao tsy ho very azy Fa tena tianao ve izy Dia aza mba iarahana Fa tazomy namana Dia zoroy ny dalana Hay Tsy voatery ho tantanana Amin'izay ianao tsy ho very azy Ie Fa namana ianareo dia Hiaraka ianareo dia Mifankatia avy eo dia Fa mpaka lagy avy eo dia Fandrantrandratra fo dia Dia ravana ianareo dia Tsy aleo miaritra mijery azy mitsiky eny an-tratran'olona nefa ianao io sakaiza tiany Amin'ny fitiavana Allo allo hitan'lah aleo le tsika zalahy hijanona ampinamana fa zay fa hitako fa mety a tena tsy mety amintsika mihitsy le miaraka ahoana koa zany tsika zindrika zay efa roa taona niaraka e ah ka zay lesy ny hitako fa mety a any a mazotoa aloha lah fa mbola mazava fa inona ary ty allo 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 Bertine Tompo ô hoento hanaraka anao. Ho an'izay rehetra manontany moa zany de teneniko anareo fa tany Faya de anisan'ny mpihira tena tiako a miaraka amin'i Monsieur Saïd, ry Miraza, ry Kimja, zany hoe ry zalahy presque vao ambanidia zany ry zalahy le vao aza manontany e! Misaotra betsaka anareo a nijery le vidéo ka hatramin'ny farany a, raha ohatra tianareo le izy a de takeo daholo le namanareo tratran'ny friend zone lava reny a, na le olona hitanareo mpampifriend mpampifriend zone reny hitanareo le mampijaly olona reny fotsiny e! De misaotra betsaka an'i Arona Ampary za niaraka nanao vidéo niaraka tamiko a, de misaotra betsaka anareo koa nijery an'le vidéo, de tsy azo adino a fa vao hitanareo angamba fa mety hoe hitanareo fa tsaratsara angamba ny sarako mety efa hitahita ny tarehiko a, de isaorantsika io lehilahy ao ambadika io izy io maka vidéo io izy io, isaorantsika be le dala pisy a, tsory ny anarany be voatabia, de aza adino mihitsy manaraka ny pejy a, de partageo de aimeo de commenteo a, de aza adino koa manaraka ana manaraka ana any amin'ny youtube a, ataoko amin'ny lien description izy a, de ny amin'ny insta-ko a. Aiza ty mbola tsisy kely na mibandy any e! Ty ngamba ny torohevitra farany avy aty aminao ho antsika lehilahy izay mijery an'ity vidéo ity an! Aiza maika hikoty ry zalahy fa alefaso par étape le izy de aiza maimaika be, aiza ampijaliana kosa le sipa avy eo rehefa azo any tadidio hoe zakalahy le sipa de ndao amizay alefa alefa! Non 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 tsy azo atao zany, hajao izy! Karakarao tsara izy de hitan'lah avy eo le fahafinaretana Ben. Araka ny hitanareo angamba hoe elaela za tsy hita, misy ny antony satria za niaraka niezaka nanao zavatra tsara fa ty tsy adino mihitsy aloha raha nampara niaraka nanao video taminah fa delire koa le dala tamin'ity oay le ty tsy nampino iny a, ok keep connecting de will see in the next one. Raha bandy tsotra tsy zazany eh Hoe toty izay hitandry fa mazany eh Matoa manao an'izany aho dia ho antsika io ka Mba ho tena lehilahy monjy aho fa tsy ampitsoka Satria izay le za Satria izay le za Satria izay le za Fa atokiso aho dia ça va.